Hey! Faly miarahaba antsika rehetra rehetra indray izay tonga eto amin'ny chaîne Nanoina Lifestyle androany. Faly be aho mihaona aminareo indray androany ato anatin'ity vidéo tag ity indray. Araka ny titre efa hitanareo dia ny tag "What's in my bag", inona no anaty poketrako natolotra anareo androany. Vidéo izay tsy nomaniko mihitsy izy ity, satria raha manaraka ana amin'ny Instagram nareo dia fantatrareo fa nisy vidéo hafa filmeko omaly fa nisy problème kely izay dia very daholo lay fichier an'ilay vidéo, dia tsy maintsy hoe mifilme vaovao, nefa ny ela be, tena ela be mifilme an'ilay izy dia somary leo kely aloha mifilme anazy. Dia nangataka taminareo aho hoe iny mba meo idée ana vidéo dia betsaka nareo no nanome tao fa nisy niteny hoe ny vidéo "What's in my bag" atao, dia hitako hoe mety satria tsy dia misy fiomanana be loatra, dia tsy nomaniko loatra ity vidéo ity fa nalaiko fotsiny poketrako dia tsy haiko, mety hoe hahaliana anareo ihany ve. Raha tonga ka izay ary no zava-misy, dia aza adino ny milike an'ity vidéo ity, manisy j'aime ary mis'abonner amin'ny chaîne raha tonga ka mbola tsy abonné amin'ny chaîne ianao. Atombokontsika vidéo ary hitako hoe tsara kokoa ny éclairage n'ilay vidéo rehefa eto no anaovana anazy, na dia hoe mipetraka amin'ny tany aza eto dia hitako hoe mba mazavazava kokoa. Atombokontsika ary ny vidéo ny tag ity no poketra noentiko, dia ity no asehoko anareo androany. Efa nasehoko anareo tamina olona anankiray izy ity, poketra somary ngezangeza ihany, galanterie ny markany. Araka ny efa noteneniko anareo tao anatin'izay olona izay dia tiako be ilay formany hoe misy vernis kely dia misy cuir mat be amin'ilay izy, tena tiako be mihitsy. Eny e, ataontsika hoe simili ihany io angamba, tsy tena cuir raha ny fijeriko azy. D'ailleurs tsy haiko mihitsy ny tena hoe mijery an'izay. Dia tsotra be ny ao anatiny, tsy misy dia tena hoe chichi be mihitsy fa poche le ngeza be anankiray dia misy an'ity le anankiray misy fermeture ity dia fermeture ihany koa moa amin'le sisiny eto comme tous les sacs, dia amin'ny sisiny anankiray misy an'ireto le poche anankiroa reto ohatry ny mahazatra. Bien sûr misy an'ilay fermeture kely anankiray ety ivelany, fa za tsy dia manisy n'inon'inona loatra ato satria efa tratran'ny mpangaro-paosy tato nisy nangarona ty poche ity, dia tsy samy manisy zavatra loatra ato intsony ahako. Dia zay. Dia ny hitako voalohany ato notebook kely anankiray finoteko zavatra kely be dia be, dia tiako be mihitsy ilay forme-n'izy ity, le sary kely mba ohatran'ny hoe fashion kely, dia tena tiako be. Finoteko de tout et de rien izy ity misy ny humeurako kely rehetrarehetra ihany koa, izany hoe tena finoteko zavatra mihitsy izy ity. Dia zay no tao voalohany. Apparence à part an'iny misy ihany koa an'ity carnet kely ity. Ity indray tena efa tena simba rodana be mihitsy ilay izy. Finoteko ny vidéoako rehetrarehetra satria rehefa mandeha eny indraindray dia misy inspiration tampoka hoe ohatry ny tsara raha atao vidéo izany ao an-dohako izany idéako izany, dia tonga dia noteko ato satria raha tsy izay adinoko, dia fanaovako an'izay izy ity. Amin'ny star le izy, izany hoe tsotra be mihitsy fa ngeza be, dia hitako hoe pratique be amiko hoy izany. Zay no, comment on dit ça, zay no bokiboky kely ato, fa ny ankoatr'izay efa zavatra kelikely. Bien sûr manana ny portefeuille koa je sais plus, tsy misy marque izy ity fa nividiako teny amin'ilay sisisisiny tena be oririka ireny. Ny ao anatiny majinijinika kely dia karapanondro dia carte de visite kely maro samihafa, dia carte de survie kely dia inona koa, andraso aloha apetrako mihitsy ilay poketra. Dia il y a aussi misy permis ihany koa. Hitako hoe pratique ihany ilay biométrique satria antonona amina zavatra kely dia kely ohatran'izao. Dia misy ny carte bancaire. Carte bancaire, dia ny sarinay roa, za sy mon petit chéri. Dia zay no ato. Dia araka ny teneniko teo hoe majinijinika kely a, dia zay ny essentiel ko andavanandro, tena hoe manaraka anahy isan'andro isan'andro zany reny. Ankoatran'izay a, ny mouchoir moa mazava loatra, lingette kely ty marque Sleepy ty hoa, tena hitako hoe mety tsara mihitsy sady abordable be mihitsy le prix-any. Ankoatran'izay, mbola ato amin'le poche ngeza be ihany aloha tsika. Ankoatran'izay a, mitondra kely ihany koa ty porte monnaie ty, tena hoe le vola majinika be reny. À part ça, ty en fait ny tena tokony hisy ny permis ty zavatra kely ty, ty mba maneho anahy, satria raha ny tokony izy dia hoe eto ny permis a sy ny zay essentiel kely a, dia eto amin'ity ny la clé an'ny tomobile. Fa ohatrany hoe tsy mahazatra anahy manisy anazy amin'ity, satria ohatrany hoe indraindray adiniko ty nefa ny zaho andeha mivoaka any ohatra, dia ohatran'izay, ohatrany hoe dia sady en plus tsy antonona ny karapanondro ihany koa amin'ity, dia ohatrany hoe tsy dia mahazatra anahy loatra, fa hoentiko manaraka anahy eny ihany. À part an'izay, misy sachet ray ty, mitondra sachet kely ohatran'izao foana, satria efa tsy dia fanao loatra zany mitondra sachet zao amin'izao, fa izy ty mba ohatrany hoe mamonjy anao rehefa ohatra le mitondra zavatra be reny ianao, dia manisy anankiray, sady mba tiako kely le sarisary kely aminy. À part an'izay a, dia ny lunette de soleil mitondra kely foana miaraka amiko, satria mandehandeha any a, dia indraindray mafana be, indraindray ohatr'izay mila solomaso kely. Dia zay, tiako be mihitsy koa ty porte ty pisy azy ty, Louis Vuitton ny design kely eo amin'ilay izy. Dia à part an'izay a, solomaso fanaovako rehefa tsisy degré izy ty, fa mahina moa miaro amin'ny masoandro, miaro amin'ny ahoana moa zany, manao filtre zany izy zay ngambany amin'ny reny ordinateur sy ohatran'izay. Dia rehefa ohatrohatr'izay a, dia rehefa mampiasa ordi na ohatr'izany, dia manao anazy, dia izay. Oula. Et sinon, tic tac, tiako ny mitondra tic tac, satria on n'est jamais à l'abri de mauvaise haleine, dia ilaina misy bonbon kely foana any aminao. Dia ankoatran'izay a, saika adinoko ny telefaoniko koa, tena hoe zavatra atao anaty poketra foana zany, hoe tsy tao anaty poketra moa izy zany, fa satria za ato an-trano a, fa manaraka anahy eny foana poketra ny telefaonina koa, manaraka anahy foana. Ny écran azoako anareo kely, ny écran de verrouillage, sarina iroa so jereko kely raha miseho, mety hitanareo kely ihany angamba. Bon, sarinay roa tamin'ny mariage ny cousin ako izy ity. Sinon a, ny eo amin'ny écran d'accueil a, sarinay roa tamin'ny fiançailles-nay, tsy de miseho tsara. Bon, dia zay. Raha ohatra ka te hahalala bebe kokoa momba ny ona telefaonako nareo, dia teneno anahy raha mahaliana anareo a. Dia hanao ny tag "What's on my phone". Efa nanao ihany aho taloha, fa nisy droit d'auteur ilay izy, dia lasa tsisy feoany mihitsy, dia tsy maintsy mifafako tao. Dia voilà. Ah, efa ho vita sahady. Ato amin'ny poche le kelikely indray tsika izao. Bien sûr, tsy maintsy mitondra rouge à lèvres kely foana miaraka amiko, satria indraindray miala ny rouge à lèvres raha vao tsy le mba tsara reny ny anaovanao, dia miala. Dia ty tena permanent be ty anankiray ty a, dia tiako be izy ty, dia hitako manaraka anahy foana. Dia rouge vif be ihany koa ilay izy. Tsy haiko na efa nataoko swatch moa izy ty sa tsy. Eto izy tena hita be zao, tena tiako be mihitsy izy ty. Oh, lasa aloha fa miraikitra be eo izy io, dia tsy miala intsony raha vao tsy fafako zao. Zay. Rouge à lèvres zany à part an'izay, ny ato le essentiel kit de survie ny ilazako azy. Misy kofehy aza ato satria nampianary mamanay hoe tsy fantatrao zay rovitra any aminao any, mitataka eny aminao eny, fa dia asivo kofehy foana, dia nasiako misy an'iny kofehy iny ato amiko. Maquillage kely, tsy dia manao maquillage loatra fa eny e, manomboka efa manao maquillage amin'izao, fa asiako kely an'ity misy couleur presque rehetrarehetra izy ity, dia mba hitako hoe mety. Miroir de poche kely, dia peigne kely satria za tena olona mora mikorotam-bolo be mihitsy. D'ailleurs angamba le hitanareo amin'ny vidéo hoe tsy maintsy ola, tsy maintsy mikorotana kely foana ny voloko ay, ary za tena efa nikorotam-bolo be foana tao. Mahina ary nareo tsy miteny, dia asiako an'ity peigne kely ity foana ty amiko satria tena mora mikorotana be mihitsy ny voloko, tsy mipetraka normal. Marque page misoratra hoe "Tia ahy Jesosy", love, miaraka amiko foana izy ity satria ilaiko foana miaraka amiko kely eny foana. Dia bien sûr chouchou kely famatoram-bolo. Araka ny teneniko teo, mora mikorotana be ny voloko, dia indraindray koa mafana be, dia mila chignon kely 5 secondes, dia zay, dia asiako an'iny ao aloha. Savana kely daholo ny poche sao mbola misy adino, tsisy tony angamba. Ah oui, dia eto amin'ilay poche kely farany ito tsika. Ny ao amin'ito écouteur bien sûr tsy misaraka amiko satria rehefa mandeha irery tena tsy tiako mihitsy raha vao tsy aty amiko ty rehefa mandeha irery satria j'ai peur des regards des gens en fait. Ohatrany hoe tsy tiako be mihitsy ilay hoe jerijerena be na ohatran'izany, dia rehefa mihaino an'iny dia afaka zay. Dia enfin poche kely iray farany nasiako an'ity numéro firy ty? Numéro 23 ny Calvin Klein. Ah, je crois que c'est ça. Dia tiako be mihitsy ny fofon'izy ity, dia ataoko kely ato foana izy ity satria indraindray ilaina kely hoe mba ohatra hoe tsy nanao raha manitra, ohatra ny angady fiantrano nefa ny te hanao raha manitra indray any an-dalana, dia asiako kely an'izay moa mba misy mampisy fofompofona kely ny ato anatin'ny ty sac ity. Dia enfin crème pour les mains. Mangatsiaka koa zao ny andro, dia ilaiko kely foana izy ity mihydraté izy ity an'i Diva, izany hoe flacon kely dia kely ohatr'izao, ohatry ny efa nasehoko anareo izy ity efa ela be mihitsy fa mbola ampiasaiko foana hatramin'izao, dia hitako hoe mety tsara. Dia zay ve zay angamba ny ato, zay ihany ny ato anatin'ny poketrako. Araka ny teneniko hoe tsy misy aty satria tsy tiako loatra ny manisy zavatra ato. Dia zay reto inoako fa mety hoe nahaliana anareo ny vidéo. Aza adino ny mi-j'aime araka ny teneniko tamin'ny voalohany raha tianareo ny vidéo. Amin'ny faran'ny vidéo misy an'ilay boribory kely misy ny sarinay iny dia cliquena fotsiny eo dia afaka mi-s'abonner ianareo izay mbola tsy abonné amin'ny chaîne. Dia zay ary no ela fa velako kely indray aloha nareo, dia manaraka indray amin'ny vidéo vaovao indray no atolotra anareo amin'izay dia veloma mandra-pihaona indray.